Sauvez-vous! Sauvez-vous, mes colons! Am fi felină genera bananoni tu căceanu an ze manară când TV Plus Madagascar am niti ala a dismaji a toanju toanju ti an refa ura tu izongu din stand-out nu arai nou aji isa când tapa bulana de manrai va inva vofu anan fanda arati kia zanwe niala ad voluania fandarana vovo de verna niala ad manarakin de saci tin ala ad voluania amniti volana augusta ity de mazava ho azy fa vahiny vaovao no hiaraka amintsika aloha hevitra vaovao ihany koa no ezahandeha ho resatra isahany eto a aleo izy ireo ngambany ampafantaritra hoe iza moa izy ireo a dia faly mandray anareo telo miana taloha ny fandarana stand-out a izy telo miana taloha ndraisintsika voalohany satria dia ifandimby eo zareo ia faly miaraba ny Mura Roger eto amin'ny plateau dia faly miaraba ihany koa ny mpijery rehetra ny tokantrano. Ia, zay no mpafantatra ny tenanay a, izy moa zahay. Zahay a dia avy eo amin'ny groupe biblique universitaire. Groupe biblique universitaire dia misy saika isaky ny chef lieu de province sy ny grande ville manerana Madagasikara. Fa solotena ihany a izahay no tonga eto a, solotena avy amin'ny Grand Tana. Dia amin'ny Grand Tana anazy a dia misy isaky ny faritra anatin'ny tana zany. De hitantsika manaraka ato a Rosa avy any amin'ny GBU Faria de atsy amin'ny ilany atsy kosa Jiva GBU Itosy ary farany a ny tenako a ianatsese a GBU Tana Centre de zay ngamba ny fampafantarana anay aloha. Inona mampiavaka anareo amin'ny hoe fikambanana anareo? Faly miaraba mpijery any an-tokantrano a dia faly miaraba ny Miura. Araka ny voalazany aina teo a zahay dia GBU na groupe biblique universitaire izay anisany anankiray a mandrafitra ny fikambanana UGBM na Union de groupe biblique de Madagascar. Tsy izay ihany anefa Miura no hoe UGBM fa misy ihany koa ny GBS groupe biblique secondaire izay hita eny amin'ny ambaratonga faharoa collège sy lycée ary ny GBA groupe biblique d'aiza mia na sakaiza olona efa miasa zany. Inona ny fikambanana rehetra samy manana ny antony hijoroany a ny ohatrany hoe ny zavatra ataonjareo a dia rahanareo GBU ma rahanareo zao no jerena dia inona no izay hoe mampa zavatra vohizinareo sy ny zavatra ataonareo anatin'ny fikambanana? Ia, samy manana ny atao hoe filôzofiany tokoa sy vina vohiziny a ny fikambanana tsirairay avy. Ho an'ny UGBM manokana ny vina iray lehibe a dia ny hoe mahafantatra ny Kristy a sy mampafantatra anazy a amin'ny mpianatra, adika ihany koa amin'ny teny frantsay hoe connaître Christ et le faire connaître aux étudiants. C'est ça nous vina ou ni fikambanana. Amma union des groupes publics anazy na UGBM de misy activité mifandraika amizay ao maro samihafa ary ny vavaka no ambara fa motera mampandeha ny fikambanana. Ankoatra an'izay a efa nambarany Rose teo de mizara entité anankitelo a ny UGBM dia ny anankiray a izahay tongeto zany ao anatin'ny hoe GBU a dia misy ihany koa ny GBS eny anivon'ny lycée sy collège a dia ny GBA eny ho an'ny olona efa miasa dia ny GBU sy ny GBS zany a raha ny fomba fiasan'ny UGBN manresahana dia mizara indray ireo a ho cellule d'étude biblique maromaro dia ohatraohatra izay ny firafitra la fikambanana ny fomba fiasana sy ny vinana. Ny fikambanana sasany a ohatrany hoe misampana be da be, misy any misehatra politika, misy ny hoe manao vondrombavaka tsy ny tsisa, mety hoe ahitana an'izay ve na ao aminareo? Ny UGBM dia fikambanana ara-pilazantsara ilay izy évangélique dia izany hoe tsy manavakavaka fiangonana, tsy antoko politika ary tsy manao politika dia tsy manao fihetsiketsehana aza ombolana ampanankarena ampikambana.
Mazava tsara izay an, ny fantanina farany apetraka angamba mikasika ny fikambananareo alohan'ny resahantsika mikasika ny lohahevitra androany hoe raha maniry hiditra ny tanora anankiray dia ahoana ny mety ho atao? Ia, raha maniry hiditra ny tanora anankiray an, dia arakaraka ilay tiany hidirana aloha izany, fa raha tanora izy dia mazava azy mpianatra, dia mila mpianatra aloha izany izy an. Dia ny mpikambana ao anatin'ny UGBM, ny GBS sy ny GBU an, dia mila efa nandray an'i Jesosy Kristy resy lahatra any amin'ny filazantsara voalohany an, dia ny aorianan'izay an, mila mandalo amin'ny antsoina hoe confession de foi na fanambarana mpabe maso ny finoana. Dia rehefa vita izay karazana fanambarana mpabe maso ny finoana izay an, dia mandalo ireny antsoina hoe confession d'adhésion, izany hoe fanambarana mpabe maso ny fanekena iara-iasa amin'ny UGPM. Dia izay no karazana hoe mila andehanana izany an raha teo mpikambana. Izany hoe raha ohatra ataoko hoe misy izao ohatra hoe campus pour Christ izao ohatra misy hoe mampiofana sa mampiofana tanora eny amin'ny anjerimanontolo zareo na eny amin'ny lisea an, dia nareo ve izany misokatra afaka miara-miasa amina fikambanana ohatra hoe zareo mitory any amin'ny mpianatra fa tsy afaka manara-maso sy tsy afaka mitantana an'ilay mpianatra izany ao aorianan'izay hoe fandraisana an'i Jesosy izay, dia afaka miara-miasa aminareo izany ve ireny fikambanana fikambanana na hoe inona moa izany ilazana anazy entité izany avy mitory any amin'ny mpianatra? Ia, ny fampiresahana angamba no fototry ny zavatra rehetra, dia rehefa mifampiresaka dia tokony zavatra mivoaka avy eo. Afaka miara-miasa amin'ny fikambanana hafa ve an, dia ny UGPM dia manana base doctrinal, dia rehefa mifanaraka amin'iny base doctrinal iny an, dia tokony azo antenaina fa misy foana ny fiaraha-miasa azo atao. Fa miankina amin'izay izany hoe rehefa mitovy ny fomba fijery an, dia afaka manao zavatra. Mazava tsara izay. Avelantsika eo ary loha iny mino fa raha liana amina fidirana fikambanana ary tena ilaina miditra fikambanana satria mikolokolony fitombontsika ara-panahy ny fidirana fikambanana masina. Tsindriko tsara izay hoe fidirana fikambanana masina. Dia andaontsika hiditra ao anatin'ny lohahevitrantsika amin'n'ity anio ity an, tahaka ny fatao ato anatin'ny fanadarana standard hatramin'izay moa dia misy hatrany ny lohahevitra resaresahana voaboasina, ny tanjona dia ny ampandrosoanao ara-panahitra any ary ampahery anao izay manaraka ny fandaharana io. Dia aleo ziva no asaintsika mampiditra an'izay time izay amin'n'ity anio ity. Misaotra ny miorana nome fitenenana. Dia ny lohahevitrantsika androany dia ny hoe tanora mpianatra kristianina. Dia arak'izay lohahevitra izay an, dia misy fiatsa anankiroa voaresaka ao anatin'izay thème izay. Dia ao ny resaka hoe sehatra hoe mahatanora zany sy le hoe mahampianatra. Dia zahay reto an, araka ny voalaza teo an, dia tafiditra ao anatin'izay sehatra izay, na mahatanora io an, na amin'ilay hoe mahampianatra. Dia ao anatin'izay sehatra izay zahay no maneho an'ilay fanarahanay an an'i Kristy an, sy mampafantatra an'i Kristy sy mampita an'ilay fahatsaran'i Jesosy Kristy. Dia ao anatin'izay fanaradian'i Kristy izay nefa misy ny atao hoe défi à confronter izay ilay atao hoe marché contre courant izay ho resahana namantsika rehefa avy eo an, dia izay lazaina fa tsy mora, ary tena tsy mora tokoa nefa vita ihany ilay izy an, satria ary izay no mahafinaritra amin'ilay fanaradian'i Kristy an, satria eo foana Andriamanitra miay antsika ao anatin'ilay sehatra izay hiasana. Dia araka n'io thème io an, dia mba toerana ao anatin'izay ny hoe manahoana ny fiainana an'izany hoe fanarana ny dian'i Kristy izany ao anatin'ilay hoe fahatandroana sy ilay hoe mahampianatra izay. Ko dia manasa antsika tanora namana, eny fa na dia tsy tanora ianao an, mba hanaraka ny fandarana ity hatramin'ny farany, satria hizara aminao an ny antony hahatongavana eto. Ka manasa anao ary izahay. Mankasitraka ny ziva, mbola fintina fotsiny izay fampidirana ihany koa ny lohahevitrantsika izy telo mianadany andao antsika, satria dia hifandimby eo an zareo anatin'ny fikambanana, maro be zareo fa vitsivitsy tamin'izy ireo ihany no hiaraka amintsika amin'n'ity anio ity an. Dia daholo antsika hiaraka ao anatin'ny la pensée du jour ara andray fampianarana isika, dia ao aorianan'izay an anaraka ny resadresaka manodidina an'izay lohahevitra izay. Entso sy faneva indray miaraka amintsika, miarabanareo mianadahy.
Miaraban miura. Fal miaraban miura de fal miaraban pțiera ne tucatran. Ie, va mai câte minți ni-a iten să zic de ienzu nu iti unde obțicen la ponse du jur am niti anibiti a de mangata cam zic ne tucatran a ifant că tatere că onate zefa pe naranze să zic zava de beuatzica ni să caf pana ze venten ni panu pana remanja watzica tira la iafi. Mena noara ni fitenena na ienzu. E să cea mi hanan ne fitenena na habo ți chiar cea ne tuca cea na nian cua în tua je bu je ne fund furen a fale zani să ram ți chiar joan mon bani ve tanu ha piana cea cristian a une pe nu ha irlande de oscar fel da ve la jeunesse est un art ça ne na ton doit être na pouk mint mu isu zani pouk mint khatan de refam tiran tiken de artsi kam ni teni malagasia de ve kant na ve sa vakant de noar ngia de oscar am sa vakant san ni fatan han de refam ve sa ka sa vakant tsikana kant de mrisa ka fiangali na zay fanamboamboara na fambola volana mba moka entrika arak sa tin lay fanao azy de misy famahinan tokoa zany le izy satria refam resaka ve tanofa fomba rehetra sy mitadiny moyen rehetra rehetra mba hamoaka tsara ny fahatanihany a hanatsara ny fahatanihany a ny tanora tsirairay avy dia eo amin'izay no misy mahasamihafa azy misy mampifantoka tanteraka an'izay tsara an'izay amin'ny ohatra hoe fianarana be za tsy miteny hoe ratsy le izy a ohatra ihany koa hoe amin'ny rendrarendra be diaibe mivoaka alina mivoaka maraina mivoaka atoandro amin'ny fidoroana be sy ny sisy mampifaly ny vatana amin'ny zavatra maro samihafa fa ny zavatra tena izy nefa dia tena fanomezana azo tsiandranana azo exploatena tsara mihitsy ny fahatanorana dia ary tena azo anomezam-boninahitra ilay mpanome anazy dia tsy izy zany fa andriamanitra dia izy koa moa ny tena mahalala an'ilay tena kanto amin'ny fiainatsika sy amintsika tsirairay avy isan'ny safidy an'izany lalana izany ny tenako a ny tenanay a tanora kristianna na eto madagasikara na maneratany a ka mba te hizara vetivety amintsika ny makasika an'izany dia hozaraintsika anankitelo a ny zavatra ho resantsika dia voalohantsika izany a resaka vetivety makasika ny fahatanorana dia rehefa vita izay dia resaka ny atao hoe kristiannatsika dia farany a ny resaka fiainana an'le hoe tanora kristianna mihitsy ny dia tsampiandrela zany fa tonga dia resaka avy hatrany amin'ilay hoe fahatanorana isika fahatanorana vanim-potoana anankiray a eo amin'ny fiainany zanak'olombelona ny fahatanorana nandalo an'io avokoa fa mbola velona moa zany dia rehefa miresaka hoe fahatanorana zany hoe ny mpikaroka dia eo amin'ny faharaika ambin'ny folo ka hatramin'ny fa dimy amby roapolo taona ny olona anankiray no atao hoe tanora 11 à 25 ans zany dia rehefa miresaka hoe fahatanorana ihany koa tsika dia miresaka fotoana fotoana fanofinofisana fotoana fanandramana zavatra marobe ohatra ny fanontany saiko teo ohatra fotoana ihany koa fisafidianana ny ainana an'ilay fahatanorana sy ny ho avy rehetrarehetra ohatra hoe carrièra resaka vady na sahala amin'izany a ao amin'ny taona io daholo ny anomanana an'izay fotoana ihany koa fianarana ny taimantsika zay hoe tanora mpianatra kristiana zay zao mbola mianatra tsy voatery any ampianarana ihany koa nefa ilay mianatra fa mety hoe mandray andraikitra na eny amin'ny sehatry ny fiangonana na any amina skoto ohatra na fikambanana marobe samihafa fa ao ny tena fianarana ao zany zany hoe fotoana fandehanana tsy kelikely mankany amin'ny fahalehibiazana koa ilay fahatanorana dia raha jerena mantsy io taona io ilay 11 à 25 ans teo a dia ao ny tena isan'ny matanjaka tsika manana hery be zany tsika tsy ny saina ihany a fa ny vatana ihany koa dia raha fitinina zany dia fotoana tena fanomanana ny fahalehibiazana sy ny ho avy ny fahatanorana dia izay afafy eo amin'ny fahatanorana ao a no jinjaintsika any amin'ny fahalehibiazana any izay ilay hoe miomana amin'ilay izy dia mazava ho azy aseho amin'ny safidy moa izany ary ny safidy ny tena mitondra azy a aseho amin'ny safidy izay fiomanana sy fanomanan'izay ozy ny ao amin'ny pejy internet nunicef zay ley fa mba tafajery tao hoe antoky no avy mamiratra hoy izy a ny fahaiza amin'ny safidy mandritra ny fahatanorana izaho mbola ao anatin'ny fahatanorana manomana ny ho avyko ao amin'ny lafiny rehetra mihitsy mianatra mamolavola projet miezaka mampiasa vatana amin'ny sport sy ny sisa fa indrindra ihany koa manomana ny ho avyko mandrakizay koa izay ny momba ny fahatanorana izany raha resahana fohifohy sy tsotsotra fa andao tonga dia resaka avy hatrany an'ilay hoe kristianina isika
Satria io cristiano, io non sono cristiano, io sono cristiano, Au amin'ny asan'ny apôstoly 11:26 sao dia mbalintsika dia mena dia verset asan'ny apôstoly 11:26 dia asan'ny apôstoly 26:28 ary ny Petera voalohany 4:16 ao amin'ireo no misy ny teny kristianina ao amin'ny testamenta vaovao dia tany Antiokia no nilazana ny mpianatra Jesosy voalohany hoe kristianina io ilay amin'ny asan'ny apôstoly 11:26 io satria maninona hony satria nitovy tamin'ny kristiny fihetsiny ny zavatra nataony ary ny teny teneniny zany hoe raha tsoana avy amin'izay zany ny definisiona kristianina dia hoe ao amin'ny antoko misy an'ny kristy no atao hoe kristianina na ihany koa hoe mpanaraka an'ny kristy fa tany ampiandohana tany dia teny hoe kristianina io izany tsy tena hoe anaram-boninahitra be manao ahoana enina hatramin'izao ary moa fa entina anaovana tsinotsinona ny mpianatra sy anamavona ny mpianatr'i Jesosy tamin'izany fotoana izany fa ny mampalahelo anefa dia nevery tsy kelikely tatio ariana ny tena dikan'ilay hoe kristianina lasa anasokajiana olona manaraka fombafomba sy manaraka fihevitra tsara fotsiny sisa na dia tsy tena manaraka ny kristy araka n'ilay sansany lazaintsika teo azany lasa ilazana olona religieux na mpanaraka fombafomba mpivavahana ozy tsika lasa isokajiana izay olona manao soa eny amin'ny fiarahamonina eny lasa ilazana iantsona akany am-piangonana lasa iantsonana izay montimontina amin'ny fitafy sy ny sisa fa andao tena jerentsika sansa direkta mihitsy arany hoe inona ilay tenany kristianina inona ny lazain'i Jesosy a mahakasika an'ilay izy dia ao amin'ny jaona toko fahatelo andinin'ny fahatelo no misy an'izay ny teny fikasana matsy a ho an'ny zanak'andriamanitra rehetra dia fiainana mandrakizay zay ny teny fikasana ao anaty baiboly any zanak'andriamanitra mandova fiainana mandrakizay a manana fiainana mandrakizay dia jesosy ny teny tamin'ny nikôdemosy ao amin'ilay jaona 3:3 nyteneniko teo hoe raha tsy ateraka indray ny olona dia tsy mahazo mahita ny fanjakan'andriamanitra zany hoe tsy mahazo manana an'ilay fiainana mandrakizay mihitsiny dia ny hoe kristianina zany raha adika ara-baiboly tena sansa tena mivantana dia hoe ilazana izay olona efa nateraka indray inona moa ilay hoe nateraka indray nomeny baiboly dika teny manokana io rehefa mamakotsika ao amin'ny baibolitsika ao raha mamadika dia misy ohatrany tsy haiko na un kely na deux kely ny ao amintsika ao fa misy dikany kely etsy ambany hoe ateraka avy any ambony zany hoe asan'andriamanitra ilay ateraka indray zany izay ilay hoe avy any ambony entina anomezana fiainana indray izay ilay hoe ateraka rehefa mitenitsika hoe ateraka dia anome fiainana izay entina anomezana fiainana olona anankiray izay zany ny dikany hoe asan'andriamanitra rehefa aterahana indray a entina nomezana fiainana olona anankiray dia amin'ny fijerintsika noho ny zavatra hitantsika noho ny zavatra iainantsika dia rehefa miteny hoe ateraka indray tsika dia ohatrany hoe miditra any amina fiainana tena vaovao mihitsy a any amin'ny fiainana tena hafa mihitsy tsy misy madiso an'izany velively fa nefany a raha mandinika tsara ilay versetsika dia tsy ampifandraisintsika amin'ny tantarany zanak'olombelona ao anaty baiboly dia nidika ilay ateraka indray hoe miverina amin'ny toerana sy toetra voalohany tany amboalohany na amin'ny teny frantsay hoe revenir à son état premier sa réalité d'origine rehefa miresaka ny hoe tany amboalohany sika ka misy idiran'ny olombelona dia ilay fiainana tao edena izay no resahana ao amin'ny genesis 2:8 misy an'izay fiainana isan'ny sombin'ny fiainana
tau etena zay inona moa fiainana nisy tao ny fandray akaiky sady niavana tamin'Andriamanitra ny olona io lay very rehefa nanotany olombelona tao amin'ny genesisy toko fahatelo fa amin'ny alalan'ny fahaterahambaovao a dia afaka miverina amin'ny fiainana io indray ny olona anankiray miverina amin'ny fiainana io zany le fiainana maha kristianina io zany hoe raha fitinina dia ny maha kristianina dia ny fihavanana sy ny fifandraisana amin'Andriamanitra tsy ilay nylazaintsika teo aloha teo le fombafomba maro sy ihany sy ny sisa teo a fa tena fihavanana sy fifandraisana amin'Andriamanitra zany hoe tsy religion io na fombafomba fa tena relation na fifandraisana sy fihavanana amin'Andriamanitra zay zany no azo ambara raha mijery an'ilay tantara ny zanak'olombelona iny tsika dia ahoana ary no atao raha teo ateraka indray satria mihina hoe manery tsika mba te hanana n'izany fifandraisana tsara amin'Andriamanitra miavana tsara amin'Andriamanitra zany fa ny mariana aloha zany ety amin'ilay fanazavanay ahoana ny atao a mariana fa tena sitrapon'Andriamanitra mihitsy a ary tena tian'Andriamanitra raha ho vovonjy sy hanana an'izay fiainana mandrakizay zay a ny olona tsirairay avy a dia jesosy kristy rery any a no lalana amin'izay ozy ny amin'ny jaona 14:6 zay ozy jesosy hoe izao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana izy aloha zany la lalana dia raha teo ateraka indray zany tsika dia mila maty ny amin'ny ota matiny amin'ny ota na koa hoe manala ny ota izay mbola iainantsika amin'izao dia amin'ny alalan'ny fibebahana no hahafahantsika mahazo famelan-keloka izay no afaka hanala ny hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra ozy ny saia 59:2 any hoe fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo zay zany raha mbola tafasaraka amin'Andriamanitra sika raha mbola misy ota eo raha mbola tsy nibebaka tsika dia tsy afaka manao ininina mihitsy ao anatin'ilay izy dia rehefa izay koa miteniny any amin'ny romanina 3:23 any hoe tsy misy marina tsika na dia ray azany kanefa raha miaiky ny fahotantsika sika dia matoky sy marina izy dia mamela ny elokotsika ao anatin'izay a fa mbola averika any ny amonjy atsika ny tanjony dia zay mihitsy ny natongavan'i jesosy tetỳ an-tany a hitondra ny fahotantsika mba ho vovonjy za mba ho vovonjy a isika ianao mijery any an-trano an'io rehefa izay ny bebakotsika ary ny diovin'Andriamanitra afaka eloka dia afaka mampandroso azy ao am-po amin'izay miangavy sy mangataka amintsika foana Andriamanitra hoe anaka atolohiay ny fonao raha misy mba mahenyny feoako dia mba mandondona dia mba voay a sy ny tsisy dia androany zany a rehefa mibebaka ianao a rehefa madio tsara ny fonao rehefa nanala n'ilay hevitra mampisaraka anao amin'Andriamanitra dia ampidiro ao am-ponao a Andriamanitra mandraisa azy a ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao zay ny romanina 10:9-10 manaiky an'i jesosy a ho tompo sy mpamonjy ny fiainana dia mariana kely ambaran'ny efesianina 2:8-9 a hoe fa fahasoavana vakiko ilay izy aminaran'i jesosy a fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra tsy avy amin'ny asa fa ndrao isy rehare voatsindreto fa tsy avy amin'ny asa ataontsika iny ny maha kristianina antsika voalohany fa ny finoana dia ny finoana an'i jesosy kristy zany raha toy ianao zany a ka mbola tsy nateraka indray a maneriny teo kristianina tena kristianina te andova sy te anina ny fiainana mandrakizay a dia mbola tsy tare mbola misy fotoana zao afahanao mifoana ny bebaka mangataka famelana amin'Andriamanitra dia manolotra ny fiainanao a ho an'i jesosy kristy amin'ny alalan'ny tonobavaka ny afahanao manao an'izany a tsy amin'ny alalan'ny firesahana amiko na firesahana amin'ny olona hafa fa firesahanao amin'Andriamanitra dia raiso ny fanapaha-kevitra fa zao ny fotoana nomen'Andriamanitra atsika fa tsy tompony rehefa avy eo tsika tsy tompony rapitsy tsika na dia mbola akizy ary a na dia mbola tanora ary aza miandro efa lehibe a efa akaiky ho faty mihitsy a voeritreritra an'izany fa tsy tompony fotoanatsika fa izao ny nomen'Andriamanitra atsika dia entoko amaranana ny afatra zany ndeo hoe resantsika vetivety farany mbanyde hoe tanora kristianina satria tsy niala taminay ny fahatanyhanay rehefa nandray an'i jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanay zay a zany hoe mbola misy apahany betsaka tamin'ilay voalaza teo a mbola iainanay mbola manofinofo zay mamola vola projet ihany koa mieritreritra ny ho avy sy ny sisa kanefa kosa ho fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ry izay moa nylazainy korotiana voalohany 10:13 hoe zay ataonay zanak'Andriamanitra zay ataontsika zanak'Andriamanitra dia natao hanomezam-boninahitra an'Andriamanitra fa izao toromarika anankiray sady evidehibe anankiray
tsy hoe samihafa zany nomeny tenin'andriamanitra ny kristianina rehetra na tanora izy na tsisy izy na zaza dia zao izay no resantsika zany zao dia voalohany le toromarika dia hoe miaina ny mahatompo an' jesosy kristy eo amin'ny fiainana fomba fiainan'le hoe de kristianina zany fa tsy hoe tanora kristianina ihany miaina ny mahatompo an' jesosy kristy ny anarana hoe tompo na hoe seigneur fotsiny dia efa midika mifony sahady fa tompo ankantoavina jesosy dia zany hoe tsy manaraka be fahatany onjany ety misy ety amin'ny fiainana ety zany hoe makatsy ny olona dia mba makany daholo koa mankarehy ny olona dia zao indray ny ataon'ny olona dia makany daholo fa mankatoa an' jesosy kristy zany a mifantoka sy mifototra amin'izay sitrapon'andriamanitra dia manao an' jesosy modely sy lohany eo amin'ny fiainana ny hoe jesosy lohany eo amin'ny fiainana zany dia midika fanomezana azy toerana fanomezana azy toerana lehibe amin'izay atao na asa io a na safidy io a na inona na inona voalazan'ny kolosiana 3:17 moa zay dia eo ihany koa ilay hoe mikolokolo ny fifandraisana aminy tahaka ny fifandraisana rehetra ny fifandraisana amin'andriamanitra mila kolokoloina tsika mety manana namana manana olotiana manana vady manana havana fifandraisana dia kolokoloina miresaka matetika mifampiaina mifampizara sy ny sisa dia ohatran'izay koa ny amin'andriamanitra mikolokolo an'izay fifandraisana miaraka amin'izay amin'ny alalan'ny fiarahana miangona mpino hafa ohatra amin'ny alalan'ny fitondratena tsara sy fitondratena mendrika ary indrindraindrindra amin'ny alalan'ny vavaka firesahana aminy sy ny fandiniana soratra masina na tenin'andriamanitra isan'andro dia faharoan'izay a rehefa vita ilay hoe miaina ny mahatompo an' jesosy kristy eo amin'ny fiainana dia tsy iainana ihany izy fa zaraina ihany koa le faharoa zany hoe mizara ny mahatompo sy mpamonjy an' jesosy tena toetra an' jesosy kristy mihitsy n'le mizara dia zahay koa mba nampirisihany izara izany zavatra nomeny anay izany nomena iraka hanao mpianatra ny firenena rehetra izahay ny kristianina rehetra nomenan'izany iraka izany a hanao mpianatra ny firenena rehetra amin'ny alalan'ny fitoriana teny zany na amin'ny teny io a na amin'ny asa zay moa voalaza amin'ny Matio 28:19 zay dia manarak'izay ihany koa nomena iraka ho fanantenana ho fahazavana ho fanasina zany hoe nomena iraka aneo an' jesosy a amin'ny fiainany ray manontolo mihitsiny zay ilay ao Matio 5:13-16 zay hoe io ilay hoe ianareo ny fanasin'ny tany a ianareo no fahazavany izao tontolo izao fa tsy mora nefa ny ainana an'izany a tsy mora ny ainana ian'izany a fa nefa tena rehefa tsara fifandraisana amin'andriamanitra rehefa tena miavana tsara amin'andriamanitra dia tena mahatsapa fiadanam-po a sady miaina tsara ny fahatanihanay izay ny miaina tsara ny fiarahanay amin'andriamanitra dia entoko amarana anazy zany dia hoe zay dia tena isan'ny nantsoina tao anatin'ny fotoana fialatsakana zay moa zany ilay filaza azy anatin'ny fotoana fialatsakana fotoana mahabe indrindra ny fakapana eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona kanefa koa fotoana tena afahana manomana tsara ny ho avy na ny etỳan-tany na ny mandrakizay mifaly mandrakarivo zay satria manana fiadanam-po a tsy matahotra ny ofaty zay satria efa azona iantoka fa misy fiainana mandrakizay ihany efa nomanin'ny jesosy anay a efa manomana an'izay ihany izy dia tiako mbola antitra anterina farany hoe tian'andriamanitra koa ianao a miaino a ianao mijery anay a amin'izao fotoana izao io a tianiko ianao a mba ho isany andovan'izany fiainana mandrakizay izany ka dia tsy voatery miandro ny fahalehibe azany tsy voatery miandro eo apotitry ny fahafatesana fa tsika isan'andro dia eo apotitry ny fahafatesana foana tsy haitsika izay anjoantsika rehefa mivoaka rehefa aviona eny an-dalana eny na aiza na aiza fa andao hararotina ny fotoana omeny afaka miaina tsara ny mahakristianina tsara anao koa ianao a na dia tanora ra mitodika any amin'ny tanora manokana moa zany amin'izao fotoana izao afaka miaina tsara ny fahatanoranao ianao a sady kristianina tena manome voninahitra an'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ataonao dia kristianina tena olona afaka tsara fa tsy olona voagetsa dia misaotra be dehibe atsika ny an-tokantrano ny aina an'izay afatra izay mahazava tsara ary mihino fa tena nahazo lesona tsara nampahery tahaka anaty atao toerana teto nareo tany an-tokantrano mankasitraka ny antso mbola iresadresaka makasika an'ilay loha hevitra sika rehefa avy eo fa mialohan'izay ndao aloha sika hiaraka nifaneva indray ara inona indray ny boky hoentinao amin'n'ity anio ity a ho an'ny any an-tokantrano
Ien tupu makasitra kan miura nan mefitenenana ien bokizara ko amtsika androany a dia mitondra ny lohateny hoe une vie motivée par l'essentiel natika tamin'ny frantsay moa izy io fa ny original an'ilay izy dia the purpose driven life a iny amin'ny miura iny ilay izy dia izy ity a nivoaka tamin'ny 2002 izy nivoaka dia anisan'ny best seller ihany koa izy iny ny mpanoratra anazy moa dia i Rick Warren na i pasteur Rick Warren izy io a dia anisan'ny ny pasteur évangélique chrétien baptiste dia izy any nanangana ny fiangonana Saddleback Church tany a California any États-Unis izay no mombamomba ny mpanoratra dia izy ity moa misy 252 pages izy ilay amin'ny teny frantsay a dia iny amin'ny teny anglisy iny moa izany a ilay original dia misy chapitre 40 chapitre 40 ny ao anatiny dia nanaovan'ny mpanoratra anazy moa hoe vakina isaky ny isan'andro izany a chapitre ray izany hoe 40 jours mamaky anazy ny anton'izay a be dia be ny zavatra nazavainy ao anatin'ny baiboly moa izany hoe ny isa 40 dia tena amin'ny teny zavatra maro mihitsy ny ao anatin'ny tantara anatin'ny baiboly a dia izany koa anisan'ny resaka voyage spirituel pendant 40 jours izany nanaovan'ny mpanoratra anazy ity dia ny anton' ilay izy koa hoe vakina isan'andro a satria l'izy moa somary lavalava 252 page izay a dia betsaka ny zavatra afaka raisina ao anatin'ilay izy dia nefany a rehefa mamaky boky moa tsika matetika dia ohatrany hoe enjehana fotsiny ilay izy hoe vakina ao anatin'ny tsaiko 2 semaines 3 semaines dia avy eo vita ilay izy dia tsy misy tadidy fa ity izany tena natao isan'andro hoe mamaky chapitre ray isan'andro dia ery ambany ery isaky ny chapitre misy zavatra anankiefatra resahany ao voalohany misy hoe idée à méditer ohatra izao hoe ao amin'ny chapitre ray misy hoe tout ne tourne pas autour de moi misy idée à méditer izany hoe misy texte kely izany hoe dia tsainsaina kely mandritra ny tontolo andro dia ankoatran'izay a misy verset à retenir ihany koa misy verset biblika isaky ny chapitre dia inona any ohatrany hoe ezahana atao tsenjery mba tsy ho adino ihany koa satria miankina be amin'ny fiainana izy ity miankina be amin'ny fiainana miankina amin'ilay idée à méditer teo ihany koa dia misy question à me poser izany hoe question de réflexion kely entina amin'nysaintsaina misy question kely izany dia eritreretina hoe ahoana moa izany mety hovalina izy ity dia ho an'ny version pdf moa misy message à écouter misy lien ao ambany eo fa ho an'ny boky moa izany tsy misy fa misy lien ao ambany eo dia afaka kitihana dia misy message kely amin'ny anen'ny pasteur Rick Warren koa anatin'ilay izy dia raha fitiniko kely amintsika ny mombamomba anazy a ny ao anatiny moa izany votoatiny dia ny tanjon'ny mpanoratra dia ny amaky a amaky an'ilay izy hatramin'ny farany moa izany dia ny avoavalin'ny fanontaniana ihany koa hoe inona ny antom-pisintsika tsirairay ty ambony tany izay izany tena tanjon'ny mpanoratra hoe velontsika dia hanao inona inona ny antom-pisintsika ty ambony tany a noforonin'andriamanitra tsika dia mba hanao inona dia raha fitiniko amintsika zavatra anakidimy resahany ao voalohany izy hoe noforonin'andriamanitra tsika dia mba hiteran'andriamanitra ao anatin'ilay fiderana tsy resaka hoe mihira fotsiny na hoe mivavaka any am-piangonana fotsiny na hoe manao culte fotsiny fa azavainao ny resaka adoration ozy izy dia tena fiainana isan'andro isan'andro izany hoe fiainana andavanandro izany dia tsika hiderana an'andriamanitra ho anay manokana raha hoe mianatra tsika dia hiderana an'andriamanitra raha miasa tsika dia manao zavatra tsara hiderana an'andriamanitra dia faharoa hoe mba ho tonga zanak'andriamanitra ny resan'ny antsoa teo moa hoe inany atao hoe kristiana dia manaraka ny kristy a dia mba ho tonga zanak'andriamanitra satria ny olombelona tsirairay ihany koa dia tsy hoe voateraka dia lasa zanak'andriamanitra automatika fa anisan'ny tanjon'andriamanitra ny amintsika dia ny mba ho tonga zanak'andriamanitra dia ndresan'ny antsoa teo izy hoe mba amin'ny alalan'ny fandraisanan'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana izay ny anisan'ny tanjona faharoa ihany koa ndresan'ny mpanoratra dia fahatelo a tsy hoe mijany eo amin'ny mahazanak'andriamanitra fotsiny fa tena hoe mba ho tahaka an'i Jesosy Kristy ihany koa satria resakitsika hoe kristiana mpanaradian'i Kristy dia mba hitovy amin'ny Kristy izany dia mba hoe iaina fiainana tahaka an'i Kristy izy moa izany ilay hoe andriamanitra parfait izy fa izany nefa kory tsy midika hoe ho tonga parfait tsika fa anisan'ny tanjon'andriamanitra dia ny anakaiky ny perfection Jesosy Kristy izany hoe rehefa eritreritra tsika dia mieritreritra ohatran'i Jesosy Kristy rehefa manao zavatra tsika dia manao zavatra ohatran'i Jesosy Kristy a dia izay ihany koa anisan'ny tanjona hoe mba hitovy aminazy a dia moa izany tsy hotratra mihitsy raha tsy hoe rehefa tonga Jesosy Kristy any amin'ny raha ho lanitra dia izay vao tena hoe parfait daholo ny olombelona fa manakaiky ny perfection an'andriamanitra dia fahaefatra mba hanompo an'i Jesosy Kristy ao anatin'izay hoe
Ohatra zao ny amin'ny zanaka rehefa ohatrany dia manao rara, manao zavatra maro isan-karazany ho an'ny dada sy neny, dia ohatran'izay ihany koa rehefa zanak'Andriamanitra dia manompo, tena hoe manao servisy dia ho an'ny tompo ilay izy, dia izay ihany koa ny anisan'ny hoe tanjona, anisan'ny antom-pisintsika hoe mba anompo an'i Jesosy Kristy amin'ny servisy maro be dia be, mety hoe any am-piangonana, any amin'ny sehatra kristianina maro, fikambanana maro isan-karazany izay hoe nametrahan'ny tompo antsika. Dia farany hoe mba hizara ny filazantsara, ny resantsika teo ihany koa hoe tsy hoe manana an'i Jesosy Kristy fotsiny dia mijanona eo fa tena mizara an'ilay fiainana, satria zavatra tsara ilay izy, tsara ilay fiainana miaraka amin'i Jesosy, dia hizarana an'izay ihany koa anisany hoe antom-pisintsika hoe mizara, mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetrarehetra. Dia Ravitina izany izay zavatra anakidimy resahany eo, miresaka adoration izy miresaka eglizy izy miresaka disipola izy miresaka ministera dia miresaka mission ihany koa izy. Dia ho anahy manokana moa izany efa namaky an'ilay boky ako nandritry ny confinement iny namakiko anazy, dia tena nataon'ny tompo tonga tao anatin'ilay tao amin'ilay fotoanany mihitsy moa izany, satria hoe tao anaty confinement betsaka ny maty, dia manontany tena hoe efa ahoana moa izany hoe maninona ireny olona ireny maty, dia raha mbola velona dia hoe inona ny antom-pisiko sy hoe inona no fa maninona ny mbola tsy maty. Dia tao anatin'izay be dia be ny lesona afaka ny raisiko be dia be fa sombony fotsiny resako amintsika hoe nanova ny fomba fiainako sy ny fomba fijeriko ny fiainana ilay izy. Raha taloha izany rehefa mametraka tanjona, ohatra hoe rehefa matetika moa izany rehefa 1er janvier na rehefa ilay voalohan'ny volana iny, dia mametraka tanjona kely hoe reto ny tanjona tiako tratrarina, dia taoriana ny famakiako an'ity boky ity, dia tena mieritreritra hoe essentiel sa tsy hoe mitondra mankany amin'ilay tanjona anakidimin'Andriamanitra teo ilay izy, sa mety hoe zavatra tsy essentiel fa mety hoe mampetipety ny fiainako fotsiny na hoe zavatra tiako fotsiny, fa tena hoe mampiova ny fomba fijeriko hoe sy ny fomba fiainana hoe rehefa mametraka tanjona dia mitondra mankany amin'ny essentiel mba tsy ho lany fotoana. Dia faharoa ihany koa nampiova ny fomba fijeriko ny resaka adoration, satria nanza 20 ans mihitsy hoe tsy resaka andresako teo hoe tsy resaka hira fiderana fotsiny na hoe mozika fotsiny fiderana, fa tena fiainana ho anay manokana mpianatra kristianina, dia tena izay hoe naprisika na hianatra tsara ilay boky, satria izay moa izany sehatra nametra ny tombo ana hoe mbola mpianatra aloha, dia voalohany tsy hoe mpianatra dia hoe manao zavatra tsy rami, fa tena hoe mianatra tsara dia tsy hoe ho anahy ihany koa ilay izy fa ho an'ny tompo voalohany indrindra, mba hoe tena hitodika amin'ny tompo ny mason'izao tontolo izao mba tena hoe izy no iseho ny voninahitry ny tompo izany, dia avy eo mety hoe manao mianatra ho anahy, mianatra ho an'ny dada sy neny sy ohatran'izany, fa tena hoe ho an'ny tompo voalohany indrindra. Dia manasa antsika rehetrarehetra maky sy telecharge ihany koa, ohatra anahy izao tanaty internet nahitako anazy be dia be, afaka amin'ny telecharge any amin'ny internet ihany efa betsaka, dia maky satria indrindra ihany koa antsika tanora, satria matetika eo amin'ny fatany rahantsika ny tena miresaka mahatonga misy question kely any amin'ny sainany hoe fa inona marina moa izany tena antom-pisiko hoe velona dia mba hanao inona, dia mamaly an'izay fanontaniantsika izay mihitsy ity boky ity, dia manasa antsika hitelecharge sy hamaky, dia mankasitraka tompoko ny aino. Mankasitraka anareo mianada, tena feno tsara, feno tsara ny zavatra resahanareo tao ary ny santatra sahady ny témoignage moa fa neva izany tao, ny boky ny nentiny tamintsika tao dia nizara tamintsika izy ny nakasika anazy tamin'ilay boky, ary isan'ny tena nafinaritra anazy satria mampiseho aminareo any an-tokantrano hoe ny olona rehetra izay mitondra ny boky ato dia tena hoe ny ainany, ary efa namaky an'ilay boky izy voazaraina aminareo any an-tokantrano dia ny tanjona moa ato anatin'ny fandaharana dia tena hoe ny ampahery anao fa indrindra indrindra ny anehoana aminao fa ny Andriamanitra ivavahantsika Andriamanitra velona, ary tsy kanto ta ohatrany lazain'ny olona sasatsasany tantara ohatranyireny hoe tsimbesikoa suitika ireny ange izany Jesosy Kristy izany Adama sy Eva izany ange ka tantara hampatoriana fotsiny, fa tena hoe zavatra nisy ary izay telo ireo izy telo maina tany araka tamiko teo aloha mbola isy ihany koa rehefa avy eo ny vahiny rehetra tato anatin'ny fandaharana stand-out dia tena hoe témoin vivant, raha izay ny afaka ilazako anazy hoe vavolombelona ny amin'ny fahatsaran'Andriamanitra, ny amin'ny fiasan'Andriamanitra, ary ny amin'ny famindrapoan'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny olombelona tsirairay dia mbola manana fotoana ianao raha zao fotoana anarahanao ny stand-out izao ny hoe manontany tena ny amin'ny fisinao dia tena manentana anao izay hoe tena mandiny tena mihitsy ny hoe inona ny mission anao ny zavatra tena hoe
azonao antoka ve hoe aharitra mandrakizay eo amin'ny fiainanao amin'izao a, ary rahasorona aminao ny fanahinao ny ainao a, dia akaiza ny fanahinao amin'izao, satria lalana roa ihany no ho alehan'ny fanahin'ny olombelona tsirairay avy a, na ny amin'ny fahavarizana mandrakizay na ny fiainana mandrakizay, dia rahasorona aminao ny ainao amin'izao a, dia ho aiza ny fanahinao. Tsy hoe mampatahotra akory ah, fa tena te handresy lahatra anao ao hoe raha isafidy ihany a dia ny fiainana mandrakizay safitiana, satria matoa mbola velonaina ianao dia mbola misy fanapaha-kevitra mila raisinao. Rehefa velona ny olona anankiray no manana an'izay fanapaha-kevitra ho raisin'izay, rehefa tonga aminazy ny fahafatesana na ny fianakaviany na ny olom-patany n'iza n'iza tsy manana fahefana hanavitra ny fanahin'ny olona anankiray intsony. Dia izay no tena tiako apresiana anao hoe dia ny mbola velonaina dia safidio ny fiainana, tokana ihany ny fiainana dia ao amin'i Jesosy Kristy. Dia mankasitraka anareo mianadany araka tampoko a, hodoraisintsika indray ary vahintsika manaraka. Mbola ny fandaharana standout hatrany narahinao amin'izao fotoana izao a, ny GBU hatrany no vahintsika, somary mifandimbidimby fotsiny zareo fa ao anatin'ny fikambanana avokoa ny vahintsika androany a. Raha efa nandalo teo iaina Rose a, izy va ientso a faneva de i Stefan Miotsou ary tiavina kosa no miaraka amintsika amin'ity tapany faharoa ity a, iresadresaka mikasika ny lohahevitra isika tanora mpianatra kristianina, zay moa ny lohahevitra tsika. Falymandray anareo telo mianada. Falymeraban'ny miory. Tsy dia be resaka izy roa vafa mino fa ao anatin'ny resadresaka kosa dia ahazo ny anjarany tsara isika tsirairay avy ny tokantrano avy aminazy a, miravavy a. Dia ndao ary tonga dia hoidirantsika avy hatrany a ny lohahevitrantsika amin'n'ity anio ity a, tanora mpianatra kristianina, izay moa no zafady lohahevitrantsika amin'n'ity anio ity. Fantaniko voalohany dia hoe manao ahoana izany hoe fiainana tanora kristianina izany? Ie, misaotra ny miorana amin'ny fitenenana amin'ny maha GBU an'ny GBU moa izany dia universitaire ilay izy, izany hoe mpianatra eny amin'ny université ny mpikambanao a, dia tanora daholo moa izany amin'izay hoe mampianatra azy izay. Dia ny mpianatra le amin'ny maha tanora azy izay dia tia mikaroka, izay mihitsy izany moa mahatonga anazy hoe mianatra izany a, satria hoe tia hanovy fahalalana dia le mbola manana an'la saina le hoe tia fantatra ny zavatra rehetrarehetra dia tianao an'ity sy tianao an'iry. Dia ireny indrindra mihitsy moa izany tena hoe antom-pisian'ny UGPM mba na ny hoe GBU moa izany mba hitaomana ny mpianatra mba ho ao anatin'ny hoe tontolo kristianina. Dia ao anatin'ny izay izany hoe vinany fikambanana mahafantatra ny Kristy sy mampafantatra azy amin'ny mpianatra. Dia ao anatin'izay moa izany a dia misy tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny Tesalônianina voalohany toko fahadimy andinin'ny faraika amby roapolo hoe fantaro ny zavatra rehetra dia azony mafy izay tsara. Dia izay hoe fantaro ny zavatra rehetra izay a, tsy hoe ataovy ny zavatra rehetra na hoe anaro ny zavatra rehetrarehetra, na hoe tsapatsapa daholo ny zavatra rehetra, na hoe tsapatsapana daholo, fa le izy a mampirisika anao izany tenin'Andriamanitra hoe anavaka an'la zavatra rehetrarehetra. Dia avahana ny tsara dia avahana koa ny ratsy, dia le tsara iny ampirisian'ny tenin'Andriamanitra hoe azono mafy, dia le ratsy iny moa izany a mazava ho azy fa hoe ariana iny izany. Dia raha ny hoe tanora amin'izao moa izany jerentsika dia tena hoe maromaro mihitsy ny tanora mirona mankany amin'ny zavatra ratsy, any amin'ny hoe zava-mahadomelina, any amin'ny tsy haiko mety hoe maro gamba ny azo resahana amin'izany. Fa raha makany ny tanora dia ny tanora kristianina tsy voatery hoe anaraka an'izay, tsy ny tanora kristianina izany ny hoe ho mpanaratra ny rano izany, na hoe atao amin'ny teny français hoe marché à contre courant izany, izany hoe raha ny trondro maty izany a no manaratra ny rano. Fa tsitsika tanora kristianina izany ny hoe anaraka an'izany hoe manaratra ny rano izany. Dia fanampin'izay ihany koa izany a, fomba hoe fiainana an'izany izany tsy voatery hoe miaina an'izay
de lasă oie teri, pe zi au natin le izi, na oie lasă ți mazumă, na oie tițuni, ți mazumă, na oie rițuni. Fă tine oie malala că țar țică, să nu mi-e întâmpl să fie de au natin le izi, de înturuiv ce au mei conțică, să nu Dau, tine oie aiena mi tine nage mantra, să nu e amură de la Biblie pentru toată sa fi, să nu întind nădejmanța, fona ni engiana si a tot futram sa va trece, de a avoir une relation avec Dieu par la prière, să nu ni enam fi enam bava, ca fona cu zante mantan tum fona să ni am sa va trece si a taue, de faran jinja ianco, we vivre dans la seigneurie de Jésus, en tout lieu et en tout temps. Să nu e n-am ftona rețareta să ne-a, de uzi să ne opulă n-am ala casă, să ne lua să mangină în țeren, fange mantra, o tapun lu de ce u ter, pe să ne-a unat în săi, fa tenă ue malala ca țara, să tia, în tump cu zan, tenă ue m-am mefa la lana țara oa țică tanure. Drevam ce să țică ue tanure, ian cu acoce nu e, să-i fie n-a ma tanure să-i, Rezaptiavnă, tena, atotică, oci nu ia canzu, am diul bilă, na, creția, cam sara, cam intru, zavă, ce na, cruru. Din două ure sa, țică, reza, nu e, reza ca fțiava, în sens, ci tanura, în tena, țică, în gamba, te moia, în santa, olve, reva, vei, tanura, te io, da, ol, nu caraza, na, fțiava, na, reiecea, cu de fudră, sunt zisa, nu, pupucea, da, ol, din două ure sa, na, ian, cuva, minua, fa, apa ieri ne tucăceanua, digirirea fantanură ze manară ca ne tucăcean. E, pe de pe care să ne fteava na iana țichea, în atânsa niu aceani, fteava ne om rea mangin sânsanac, să nu e fi fanca teava rea mangin sânsanac, misea încu aceani fteava na mana, e fan nu resa țichea tăcuni fteava na nangimanci, fa nu resa țichea de Fteava nu lungiua, se tena pana tatera cam sau mata nura țic sau. Te anisa sa vaceana crea tena pana am ni fiena țică tanuram softona, iuresa ca fteava nu am nu lungiu. Fum resa ca we tanur. Te iza mulți ma fata cea le fu ambulana we, un cuple, celibatere, crășe, sunt sis. De în fantanina petrecă matetica de ue, un cuplu fe, celibatera fe, de am softon soa, de peța cantanure fa taficioana tăsanea, de miscum bol. Nefa, îngengea, ftona efertica ue metea, de metue fucaci ni fiețe pus în fatera na ian. De se fiețe pus fatera în saia, ți fana nițic, fa normal, azi la seana ue, normal la seana le izi, eu am tu e pata țică, ma ulumbe la țică, fa înginge cu am, ma tanura țic, oacea ue, îngenge țică, ma țapa ociune, atire am nul sania, te normal la le izi, sa cia, înge mancea namurna țică, ule lasiu feifavea, te am sema sexo posia țic saia, te misi hormona miasa tia nat țică, cam atunga se atiron săi. Te îngenge cu acea ue, ma țapa tup-tup ca pe fuțic eu am niul, am aptup ca zeanea, te azi lăsena cu e normal săia, să ci minofa niul la recea-recea, mi te va să am nantalo în sani. Asta mă n-am intenzat. E te ți-el țică să am le izea, fa... Fa tena ue normala, eu am nitu e pata țic. Te au anată în san recea reci sa nefa, refați fofea țică le iza, te metite raca a fuca ceață în PDP, eu am fiena țic, u acea fuțini, eu am ni fiena țică andava în anju, metue lasa miasa sena, lasa stresea, lasa miercercea ula na PDP-a, na nefam bolațitu când iercercea în sania curi, te am tanura țică cu te neca beța țică, bola pianaci, te tena misfecea că mințele izi o fenara țică, să cia meti matunga ți fi fantuana,
mety hoe lasa variana loatra amin'izany resaka hoe fitiavana izany a, dia indraindray ary motivation ianarana mihitsy no lasa very. Dia ahoana ary fomba ifehezantsika an'izany a? Fomba ifehezantsika azy a, amin'ny tanorantsika dia be dia be mifakampanahy a, fa nefa amin'ny kristy amin'ny maha kristiana antsika azafady, amin'ny maha kristiana antsika dia sitrapon'Andriamanitra foana aloha no prioritaire amin'ny fiainantsika. Dia sitrapon'Andriamanitra mahakasika an'io fitiavana io amin'ny olon-droa io izany a, dia voalohany aloha fahafantarantsika ny tanjona, izany hoe tsy miarakaraka fotsiny fa mila fantatra hoe inona ny tanjona ao anatin'ilay fiarahana, sao de hoe mba tsisy atao fotsiny ohatra dia mitady olona irahana sy ny ohatra izany. Raha lehilahy dia inona ny antony a irahana amin'ilay olona, hitiavana amin'ilay olona, sao de hoe ohatra mba mahafinaritra any ny endriny dia avy eo mandroso ny taona dia ohatra ny mipotra daholo ny tsy dia mahafinaritra amin'ny endriny. Dia raha vehivavy dia misy futur en félicitation sa juste hoe miarakaraka fotsiny dia avy eo hitony toyany. Dia tsika tsirairay avy izany mila conscient anatin'izay hoe raha hiaraka amin'olona dia inona ny tanjona ao anatin'ilay izy. Dia sitrapon'Andriamanitra izany a ny milalao fitiavana satria mety hamotika antsika aloha ilay izy voalohany indrindra, dia mety hamotika ny hafa ihany koa. Fa tena hoe fitiavana matotra ny sitrapon'Andriamanitra araka ny voalaza ao amin'ny Efesianina 5:5 a, ny andiny fa manomboka eo amin'ny andiny faharoa amby roapolo eo a, dia tena milaza izy hoe fitiavana tahaka ny hitiavan'i Kristy fiangonana, izany hoe fitiavana matotra izany a no sitrapon'Andriamanitra ao anatin'io. Ary ny farany a dia fitiavana vonona hisengage, izany hoe fitiavana égal engagement. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Genesisy 2:17, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary noho izany lehilahy dia andon rein sy ny reniny ka hikambana ny vadiny dia ho nofira ihany ireo. Io tenin'Andriamanitra io a misy filaharany, dia mizara telo mazava tsara. Ny voalohany dia hoe lehilahy dia andon rein sy ny reniny, faharoa dia hoe hikambana ny vadiny a, ary ny fahatelo dia hoe ho nofira ihany ireo. Izany hoe mandeha étape par étape izany ilay izy, tsy mifamadika, tsy hoe voalohany hoe ho nofira ihany ireo dia faharoa hoe hikambana amin'ny vadiny dia fahatelo izay vao hoe andon rein sy ny reniny. Fa tena hoe milahatra tsara izany ireo a. Dia izay ny mahakasika ny sitrapon'Andriamanitra hoe matoa izany ianao vonona hiditra amin'io fitiavana io a, dia vonona hisengage ianao izay. Dia anapiko kely an'izay ihany koa hoe ho antsika tanora aza mamonjy fitiavana raha mbola tsy amin'ny fotoany. Tenin'Andriamanitra no miteny izay. Matetika mankotsika hoe ny génération ko efa manana sipa daholy, any génération ko efa niaraka tamin'ny bandy anakidimy na hoe efa nanana sipa anakiefatra farafaka vitsy farafahakeliny, na ihany koa hoe efa mitondra ny sipany any an-trano daholy ny génération. Dia izaho ohatra ny taraiky eto fa misy taona ny vatanao mihitsy no amin'ny hoe tanora dia taitaitra, izay ny toetra ny tanora, taitaitra amin'ny zavatra rehetra. Izao indray ny lamaody dia taitaitra, mila manana an'iny. Izao indray olona lamaody manana sipana kefatra dia taitaitra amin'iny. Dia izay ny tena tiako ampaherezana antsika hoe rehefa tena hoe ao anatintsika ny fitiavana an'Andriamanitra dia manaraka ny tenin'Andriamanitra isika, dia na taitaitra raha ny hafa dia ianao manaja ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no teny hoe aza mamony fotoana ny fitiavana raha tsy amin'ny fotoana, izany hoe misy fotoana tokony a taitra n'io fitiavana io izany, dia aza maimaika fa rehefa tonga eo io leo ianao. Ary rehefa tonga eo io, rehefa ilay olona tena nomanin'Andriamanitra ho anao a, dia ho hitanao izany hoe fahasambarana feno izany a. Mety hoe rehefa tafiditra ao anatin'ny tokantrano ianao, mety hoe hisy ny olana sy ny sisa, fa hafa ihany izany hoe olona efa nomanin'Andriamanitra ho anao a no miaraka aminao, dia tsy andalo an'izany divorce famerina any amin'ny ray aman-dreny sy ny sisa, fa tena hoe rehefa manaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia Andriamanitra no mia ny tokantrano. Dia io na hoe efa en couple daholo ary ny génération sy ny sisa, tsy misy tara, tsy misy lasa loza any, fa amin'ny fotoanany a rehefa Andriamanitra mamony
fitiavanao. De ao anaty parentezy ihany izany zavatra teneniko izay a, fa ny loha hevitrantsika moa dia hoe tanora mpianatra kristianina, nyresantsika ny fahatanorana teo, nyresantsika ny resaka fitiavana izay tsy maintsy resahana rehefa hoe eo amin'ny fahatanorana izany, fa araka rehefa averimberinareo foana ihany koa hoe tanareo mbola tanora, mbola ao anatin'izany fianarana izany tsara, dia ianao indray ary ho resantsika ny resaka fianarana e. Mangasitraka miorana amin'ny fitenenana, raha eo amin'ny lafin'ny fianarana indray a, dia manana tombony lehibe ny kristianina. Manana tombontsoa lehibe izany izy a, raha eo amin'ny lafin'ny fianarana ny jerena. Amin'ny hoe maha kristianina izay moa a, dia miaraka ny asa fitoriana sy ny fianarana. Dia ao anatin'izay asa fitoriana izay a, dia amin'ny hoe mampiaraka anazy, dia tsy atao ambanin-javatra nefa ny fianarana ao anatin'izay tsy hoe andeha tory foana na hoe variana loatra amin'ny fianarana fa tena hoe miaraka izy. Dia rehefa hoe mandray an'i Jesosy Kristy izay ny olona anankiray a, amin'ny mampianatra anazy, dia lasa manana fiadanam-po izy. Dia ao anatin'izay hoe manana fiadanam-po izay nefany a, lasa miadanam-po izy ary mandeha ho azy ny fianarana ao anatin'izay. Dia ao anatin'izay ihany koa hoe tsy manao atsirambina ny fianarana. Tsy hoe rehefa mpianatra ka kristianina dia hoe variana amin'ny fitoriana na hoe na hoe variana loatra amin'ny fianarana fa atao miaraka ilay izy mahay mampiaraka tsara ny fianarana sy ny asa fanompoana izany ao anatin'izay. Dia amin'izay maha kristianina izay koa dia tsy mionona fotsiny hoe manana an'i Jesosy Kristy izaho dia hoe tonga dia mahay ho azy. Tsia, fa mila miezaka izany ianao izany hoe finoana tsiarahana asa hony a, zava-poana ihany. Ao anatin'izay hoe miasa ianao a dia manam-ponoana fa tsy mionona fotsiny hoe manana an'i Jesosy Kristy dia izay. Dia manarak'izay hoe raha tojo tsy fahombiazana ary ianao dia manao ahoana indray? Amin'ny maha kristianina anao dia raha tojo tsy fahombiazana na hoe tsy mahomby amin'ny fianarana dia manao ahoana? Ny tsy fahombiazana dia mety hoe vokatry ny zavatra nataonao ihany. Mety hoe varimbariana kely, nanao Facebook, varimbarian-dalao. Tao anatin'ilay voaresaka voaloha teo moa hoe mety hoe misy koa ny hoe varindrina amin'ny fitiavana raha ohatra hoe mbola tsy kristianina, fa raha kristianina kosa ianao a, ka ohatra hoe varindrina tamin'ny zavatra hafa. Dia ao anatin'izay hoe tsy mitolepika ianao anatin'iny a, fa miarina foana. Izany hoe manao ny sitrapon'ny tompo, ny sitrapon'ny tompo izany ny lohany ao anatin'izay. Ary amin'izay maha kristianina anao izay a, rehefa hoe tsara fifandraisana tsara amin'i Jesosy Kristy ianao, izany hoe ny vavaka izany a no motera anisan'ny voalohany mampandeha ny fianarana. Dia raha ohatra hoe tsy mahomby koa nefa ianao a, tsy nataonao sakana mihitsy izany a hialana amin'Andriamanitra, fa iny ary vao maika kokoa mampifikitra anao a amin'Andriamanitra, dia mahatonga anao konkoa hiakatra bebe kokoa amin'ny asa fitoriana sy eo amin'ny lafin'ny fianarana. Dia raha tojo olana koa ianao ohatra hoe raisika ohatra hoe amin'ny examen, dia tsy dia Andriamanitra ihany atao vahaolana fa aza maka vahaolana any amin'ny namana na hoe any amin'ny mpianatra sasany, ohatra hoe fraude, fa ho eto am-bavaka mpivavaka ianao maka vahaolana any amin'Andriamanitra hoe tsy tadidiko ity Andriamanitra fa efa nianarako nefa fa mba averenao atao an-tsaiko. Dia tena miasa Andriamanitra ao anatin'ireny hoe ao anatin'ireny olana majinijinika, ary amin'ireny koa ny tsapany anao hoe manao ahoana ito olona anankiray ito a rehefa hoe ao anatin'izay tojo olana izay. Dia farany amaranako anazy a, mila manankina ny zavatra rehetra amin'Andriamanitra tsika amin'ny fianarana. Ao amin'ny oabolana toko fahatelo a andinin'ny fadimika hatramin'ny fahaenina: matokian'i Jehovah mifonao rehetra fa aza miankina amin'ny fahalalanao, maneke azy amin'ny aleanao rehetra fa izy andamina ny lalanao. Izany hoe mianatra mahatokony tompo a amin'ny lafiny rehetra rehetra, tsy hoe any am-piangonana ihany ianao ny kristianina fa na eny amin'ny fiarahamonina, ao an-tokantrano a, any am-pianarana ianao dia aseho foana izany hoe maha kristianina anao izay. Dia hitafio Jesosy Kristy dia asehoy amin'ny mpiara-mianatra aminao. Feno tsara izay a, mankasitraka ny Stefana dia Itiavina sy Miotsoa a nitondra sika tao anatin'izay resadresaka mikasika ny lohahevitra hoe tanora mpianatra kristianina izay mifameno ireo a.
tsy hoe tanora kristianina fotsiny satria tsy any am-piangonana ihany ianao ny tanora akory ary tsy hoe mpianatra kristianina fotsiny hoe any am-pianarana fotsiny ianao no miseho hoe kristianina dia nefa ny fiarahamonina ataontsika hoe tsy ahoana ry zany ilazana an'izany endrika ivelany fotsiny zany le hoe kristiana ianao any am-pianarana ho an'izay fanerasera aminao fotsiny ianao ohatra hoe ay masina be ihanina na ihanina fa avy eo rehefa toerakafa dia tena tsisy ma kristianina anazy mihitsy fa tena hoe tanora ny ainany tsara zany hoe fatanora an'izany za taloha tena nanao an'izany mihitsy ny hoe ohatrany hoe kivy be mahita an'la olona manao jupe be dia hoe ay ohatra reny zany rehefa tonga mbola kelikely tamin'izay dia ohatra reny zany rehefa ratr'izay ho jeune zany dia lasa filazanay taminazy tamin'izany moa dia ohatrany hoe tambanyvohitra be zany dia avy eo nefa no niditra tao anatin'la fahatanorana dia tena hitanao hoe tena aika a rehefa tena hoe manana an' jesosy dia tena hoe tout est permis ary tena hoe miaina ao anatin'ny fifaliana ianao dia fanahy masina eo foana mametraka an'ilay limity ary lay limity ary a lasa mandeha ho azy aminao satria tena hoe aty anatin'ny fonao a lay fitiavana an' jesosy kristy dia teanao ny sitrapony foana dia eo ihany koa ilay hoe tsy hoe latsinay lahady ihany no masina fa tena hoe fiainanao andavanandro dia fianarana foana miaraka amin'andriamanitra tena ianarana ilay hoe tsy rehefa vavaka sakafo ihany akory no resaka amin'andriamanitra fa fianarana akinina amin'andriamanitra fifandraisanao amin'ny olotianao akinina amin'andriamanitra fifandraisanao amin'ny ray aman-dreny satria rehefa miditra eo am'fahatanorana dia misy koa ny conflit de génération zany hoe tsy mitovy hevitra foana ny ray aman-dreny sy ny zanaka dia rehefa akinina amin'andriamanitra dia andriamanitra no manampy a dia mifankatia ny ray aman-dreny sy ny zanaka mahay mifandray a ary na ireo sujet eritreretsika hoe tsy tokony resana amin'ny ray aman-dreny fa mamenatra moramora aminao tanora no miresaka amin'izany amin'ny ray aman-dreny satria raha misy olona tokony anampin'ny zanaka na firy taona na firy taona dia ny ray aman-dreny no voalohany indrindra dia torohevitra no nomenay anareo tany an-tokantrano a afa ny miaraka amin'andriamanitra ary tsy voafefeny tanora miaraka amin'andriamanitra raha misy olona tena libre zay ve ny afaka lazako anazy tena hoe malalaka ary dia ny tanora miaraka amin'i jesosy satria tena hoe malalaka migoka ny zavatra rehetra ary indrindraindrindra manana antoka hoe raha eo amin'ny fahatanorana no asorina aminazy ny ainy a dia tena azo ny antoka satria manaraka ny sitrapon'andriamanitra izy a azo ny antoka fa ao am-bokyn'ny fiainana ny anarany dia ho avy jesosy andray anazy dia tena mampirisika antsika rehetra raha isafidy fiainana ihany a dia ny fiainana anjany hoe tanora miaraka amin'i jesosy zany a safidiana dia mankasitraka anareo telo mianadany araka tamin'ny kitetindray ary a ataontsika andray ny vahiny farany amin'ny tian'io ity ary hiditra ao anatin'ny fitoroana vavolombelona maromaro ny vahintsika ny fandimby teo a ary ny vahiny telo farany a no raisintsika tao anatin'ny fandarana stand-out ny loha hevitrintsika moa a dia hoe tanora mpianatra kristianina efa ndresadresahana tao anatin'ny tafatafa teo ny mikasika an'izay ary raha zao ianao vao manaraka ny fandarana stand-out dia afaka ataonao manaraka ny famerenana ity fandarana ity a raha pitso alatsinainy amin'ny telo ora amin'ny efatra ora sasany azavady azafady toko na amin'ny herin'ny anoto izao a amin'ny raika ambin'ny folo ora eto amin'ny TV Plus Madagasikara mazava ho azy a na ao amin'ny Facebook ny fandarana stand-out io efa hitanao misoratra eo a mifameno ary tsy afaka misaraka izany hoe tanora sy ny kristy a ary ny fianarana izany tsisy tanora angamba hoe raha ohatra ka hoe tany amin'ny primaira fotsiny anatra dia zay a raha ohatra mbola manana fahefana moa izany ny ray aman-dreny na hoe izy mbola mazoty anatra dia tena hoe mahomby indrindra tanora rehefa hoe manankina ny fianarany amin'andriamanitra ary tafavoaka mpandresy ny tanora anankiray rehefa manankina ny fahatanorany amin'andriamanitra e matetika manko eo amin'ny fahatanorana hoe ny tena miaina an'izany hoe solafaka izany ny tanora na tsy vita ny fianarana na hoe tsy mahita asa akory ohatra dia bevoka ny vehivavy na hoe na bevoka zanak'olona ilay lehilahy a izany efa ao anatin'ilay hoe solafaka daholo na ihany koa hoe nanao adosoana dia midoboka ny amponja ohatra dia potika eo ilay fiainana dia tena hoe zava-dehibe indrindra manankina ny fahatanorana manankina ny fianarana eo ampelatanan'andriamanitra dia fintina
fintin'ny resaresaka nanao natao teo izay a nisy boky nentina tamintsika teo a ary ny vahintsika moa dia ny GBU a na UGBU moa izany a rasalo famenina lasa fangaro ilay izy ny GBU na hoe groupe biblique universitaire a dia ao anatin'ilay vondrina lehibe hoe Union des groupes bibliques de Madagascar na UGBM izy ireo dia ndao hoe raha hiaraka indray isika amin'nyreto namantsika telo farany ndreto a Nambinsoa, Kanto sy Florentine izy ireo no hitondra ny fitsoroana vavolombelona tsirairay avy moa izany ilay izy fa tsy hoe niaraka akory tsy hoe niara-niaina an'ilay izy fa samy manany azy ny tsirairay avy a dia faly mandray anareo telomenada misaotra miora faly miarabantsika rehetra mpanaraka fandarana stand out teto moa izany rehefa diniana dia ny lehilahy foana no misolotenany ny mpiaraka eto no miarabanareo any tokantrano aleo a tongotsika amin'ny Nambinsoa avy hatrany azy izay fitsoroana vavolombelona izay manatitra fisaorana manome fitenenana miora izara foy aminareo a mahakasika ny fiainako tsy tongatonga ho azy akory na tonga ny Nambinsoa hoe lasa kristiana fa talohan'izay a niaina tao anatina fiainana tsy fahalalana ny famonjena ny tena dikany a ny lanjany a sy mahazava-dehibe an'izany eo amin'ny fiainako dia nisy fotoana tamin'iza classe de seconde nampametra-panontaniana lalana ny fiainako hoe maninona no mivavaka hoe inona ny tena marina eto amin'izao fiainana izao dia namaly ny fanontaniako sy nandresy lahatra anahy andray an'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ny fiainako ny 2500 enina ambin'ny folo sy roa arivo dia nifanay masina tamin'ny alalan'ny cellule d'étude publique nataon'ny GBS tao amin'ny lycée ny anaranay tsy nandeha anjambany a tao anatin'izay na hoe nino be fotsiny na hoe niainany hoe foi aveugle fa tena natsapa sy niaina safidy izay noraisiko na hoe foi consciente ny fifandraisako tamin'ny tenin'Andriamanitra ny tena zavatra niova voalohany satria tsapako lasa mila tenin'Andriamanitra ny fio baiboly io dia boky tsy nahaliana anahy taloha ankoatr'izay koa dia mahatsapa fiadanana anaty a izay tsy voazavako mitombo a amin'ny finoana sy mianatra ary makato araka ny tenin'Andriamanitra amin'izao a anisan'ny anankiray tena mampitombo a amin'ny ara-panahy sy ny amin'ny maha olona manontolo a ny fiainako anatina fikambanana ara-pilazantsara fa za koa mpianatra monina eny amin'ny campus universitaire anakatso eny amin'ny cité dia rehefa eny ianao a malalaka be izay hitondranao ny fiainanao tsisy ray aman-dreny a tsy misy hoe zoky a tsy misy hoe dadatona ny entoa tena afaka ny hoe ahita ny fiainanao isan'andro fa tena malalaka ianao tsisy disiplina rahana fa ianao sy ny fiainana no eny dia tiako zaraina aminareo le voasoratra ao amin'ny romana toko faharoambinifolo andinin'ny faharoa hoe ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana no marina betsaka ny zavatra hitako isan'andro sy miseho a eny amin'ny fiarahamonina na ny ampianarana fa rehefa manana an'i Jesosy ianao dia hainao ny miatrika ny zava-misy a arak'izay tiany a nefa koa tsy hanenenanao mihitsy satria tsara izay ilay tenenin'ny tenin'Andriamanitra teo hoe ny sitrapon'Andriamanitra tsara sady akasitrahany no marina dia amin'ny mahatanora tena sarotra ilay mifehy tena sy manefy toetra fa ny kristianina nefa ny tena manana hery a omen'i Jesosy hery a anaiky a sy andahy tsapako ilay izy dia iainako dia tiako koa raha iainanao tanora ohatra ahy mankasitraka anao nitondra an'izay fitsoroana vavolombelona izay ianao any tokantrano mety hoe manana ny lalana nitondran'Andriamanitra anao ihany koa nampiona ny lalanao taminazy nafahanao niverina tao aminazy indray ihany koa dia misokatra ho anao ny fandarana stand out afaka ataonao na manatony ety amin'ny TV Plus a na nyfanoratra aminay ao amin'ny afatra miafy na ao amin'ny stand out TV Plus Madagascar ao amin'ny Facebook izany a na ihany koa ao amin'ny Yura Roger a dia afaka mifampiresaka aminay a dia mandray anao atanandroa a ny fandarana stand out a tsy ny fitsoroana vavolombelona ihany nefa no misokatra ho anareo rehetra izay manaraka ny fandarana
Fanan la pensée du jour, ni pasteur, j'ai une question, et une fana en défani. Vokatra reo fikambanana miompana eo amin'ny fitrohina filazantsara amin'ny alalan'ny mozika ary dia misokatra ho anareo ny fandarana stand out. Donc d'ailleurs on a rakany fitrohina vavolombelona kanto tsika. Yeah, misaotra betsaka. Kanto ny anarako dia teraka teto Antananarivo fa noho ny faharotaonako dia nifindra monina tany Varatsion'ny Nosy iny ray aman-dreniko, izany hoe niasa tany. Dia tany izay nipetraka, tany ny alehibe, tany ny anatra. Ny ray aman-dreniko moa dia efa mpanompon'Andriamanitra nafana fo tamin'ny fanompoana anazy, dia arak'izay indrindra no nitezainanay, izany hoe nianatra sekolalady, mpikambana atao amin'ny GBS ihany koa, natao batisa, andraisina mpandray fanasan'ny tompo, izany hoe nampianarina tamin'ny tenin'Andriamanitra. Dia tamin'ny 2021 no afaka baka, dia ny tenako afaka baka dia ifindra aty Antananarivo fary zareo izany ihany. Dia nanomboka teo ohatrany hoe anao ahoana amin'izay ary ny fiainako, satria izaho rery amin'izay ho aty amin'ny toerana izay tsy nahazatra anahy, tsy fantako akory na mibiso alaina. Dia tao anatin'izay moa izany neny aloha nanatitra ny amin'ny fanaovana fitadiavana oniversité sy ny concours. Dia tena nanomboka teo ny ohatra ny tsapako hoe evy Andriamanitra, ity tena miany fiainako, satria tsy misy fantatra izay eto Antananarivo fa hoe tia ny oniversité, dia nataony concours dia afaka. Dia niverina tany amin'ny toerana amin'izay izany neny, dia nanomboka teo amin'izay hoe ay tena zarery amin'izay manomboka eto. Dia mandeha mianatra izany, ohatrany hoe nisy ny complexe d'infériorité teo amin'ny mpiara-mianatra. Dia revo miverina ao an-trano dia ohatrany hoe irery izany ianao miditra ao an-trano, satria zatra ny tantara, ohatra hoe zavatra mahazo any am-pianarana dia mitantara amin'ny ray aman-dreny. Dia nandritra an'izay teo une semaine teo angamba ny tena hoe tomany foana, malahelo tena hoe ohatr'izao foana ve izany ity fiainana ity. Fa tadidiko alohan'ny alako tany amin'ny ray aman-dreniko, nanafatra ry zareo hoe azadino kanto ny mamaky baiboly, mivavaka, fa io nefa nitezananao. Dia ozy aho hoe andeha hamaky baiboly aho izany. Dia nakafy raha teo izany ohatra hoe izaho dia ny ray aman-dreny dia Andriamanitra, fa tamin'izaho première année tena hoe izaho sy Andriamanitra tena tapa-kevitra hoe tena mila anao Andriamanitra, fa hatr'izay raha ohatra hoe dada sy neny nameno mibanga ohatra fa eto izany Andriamanitra. Dia nanomboka teo lasa nisy fiadanam-po izay tsy haiko hazavaina, fa tena hoe no Andriamanitra ilay fiadanana ao anaty na ianao ary lasa misy hery mandeha mianatra, satria Andriamanitra mahalala ny hevitra heverana ho an'ny zanany. Dia masaka tao an-tsaiko hianatra izany atao aty, tsy hoe izany nanomboka teo, tsy hoe nalahelo, tsy hoe tsy nalahelo an-dada sy ny antsony, fa tena hoe Andriamanitra ny nameno, Andriamanitra ary ilay tena ray aman-dreny. Dia ny fomba niainana tao anatin'ilay izy amin'izao mianatra eny amin'ny oniversité moa izany tena hoe natao fiainana ilay izy, hoe tsy manao zavatra, tsy miatrika ny tontolon'ny andro raha tsy mivavaka sy tena hoe manankina ny fiainana amin'Andriamanitra. Dia revo misy zavatra mampalahelo raha taloha ohatra zatra mitady aneno mitantara mitomany, fa teo tena Andriamanitra ohatra izao. Dia tena hoe nanana fifandraisana, dia nazary hatramin'izao tena hoe tsy tiako raha hisaraka izay fifandraisana amin'Andriamanitra izay. Dia ho antsika mpianatra tanora namana ihany koa, mety hoe tsy ohatr'izay ohatra ny nitondran'Andriamanitra ny fiainana, fa mety hoe mahatsiaro irerina ohatra izany, fa tena hoe afatra avatỳ amiko hoe andramoka izao fa tsara Jehova. Misaotra tompo. Mankasitraka anao nizaran'izay. Iny tena hoe sedra tokoa rehefa ilay hoe tsisy anteherana ianao, dia amin'iny tena hoe mila tsara fiantefana, satria raha ohatra ka hoe tsy any amin'Andriamanitra dia lasa ohatra sanatriny izany any amin'ny lehilahy no iantsampy, any amin'ny namana nefa tsy voatery ho tsara daholy. Ary reny olona rehetra ireny, na ny olotiana, na ny namana, na ny olona mifanerasera eny amin'ny fiarahamonina, olombelona ihany ireny, fa Andriamanitra ihany tena hoe tsara iantefana. Dia mankasitraka ny kanto tsika amarana antsika ny fitsongona vavolombelona ary dia omentsika ny Florentine ny fitenenany. Ie, misaotra anao amin'ny fitenenana miora. Izaho ihany koa dia hisara amintsika mahakasika ny fiainako. Voalohany aloha izaho taloha
tsinino, tsinino Andriamanitra, de tsy nahafantatra akory hoe maty ho any Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Na de fa nandeha nankany am-piangonana foana za hatramin'ny fahakely a, hatramina na tanora na de fa nankany am-piangonana foana fa tsy fantatro tany izany hoe maty ho azy Jesosy Kristy a teo amin'ny hazo fijaliana. Fa nefany a tsy midiky izay hoe ratsy ilay mankany am-piangonana de manmiditra sampana fa tsy ampy avovony izay a raha izay rery fa mila mibebaka ianao. De tao anatina lasy anankiray a izay nikarakarain'ny GBS Sabotsy Nomena no nahatonga ho resy lahatra andray an'i Jesosy Kristy. Tao anatin'izay dia natsapako hoe nikasika anahy ilay fampianarana rehetrarehetra reky tao anatin'izany dia tena henoko ny antson'Andriamanitra niteny taminahy dia nanapa-kevitra izaho hoe andray an'i Jesosy Kristy dia tamin'ny 7/10 aprila efatra ambin'ny folo sy roa arivo izany no nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy tanteraka. Tao anatin'izany tena tsapako hoe nisy fiadanam-po tany anatiko tany a dia nisy fifaliana izay tena mbola tsisy ohatra izany mihitsy teo amin'ny fiainako. Nanomboka teo amin'izay fotoana izay izaho a dia hatramin'izao a dia nanaradia an'i Jesosy Kristy foana. Dia izaho izao mpianatra oniversite a fa tena tsapako ny fitantanan'Andriamanitra anahy tao anatin'izay. Rehefa mpianatra oniversite a dia eny moa izany tanora daholo ny miara-mianatra. Marobe ny zavatra iainana eny amin'ny sehatra oniversite a dia mety hoe rehefa tonga koa ny examen a dia misy ny zavatra, misy ny fakapana maro a sy ohatr'izany. Fa ianao a mifototra amin'i Jesosy Kristy ianao a dia manao ny sitrapony a dia izay rehetra tiany a no ataonao. Ohatra hoe misy ny fraude rehefa nikizy sasany ohatra dia ianao a rehefa ny tenin'Andriamanitra no mibaiko anao dia tsy manaraka n'iny ianao, araka ny tenin'Andriamanitra hoe aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao a fa miovaho ny fanavaozana ny saina. Dia ihany koa misy tenin'Andriamanitra hoe ny zavatra rehetra azo atao a fa tsy ny zavatra rehetra mampandroso, dia ny zavatra rehetra azo atao nefa tsy ny zavatra rehetra ary mahasoa avokoa. Dia mamantatra izany ianao hoe mety ve ty a, araka ny sitrapon'Andriamanitra mahasoa ve ty fa tsy ny zavatra rehetra no atao. Dia tena natonga na hoe isafidy nijanona amin'i Jesosy Kristy ihany koa a dia misy tenin'Andriamanitra izay hoe any amin'ny mpitory teny a sady afatra ho antsika mpitory teny a 13:5 manao hoe mifaliry zatovo dia mbola tanory ianao ary aoka ny fonao ampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao a ka mandeha any any amin'izay sitrako ny fonao sy jereny masinao nefa aoka ho fantatrao a fa hoentin'Andriamanitra ho tsarainy ianao amin'izany rehetra izany. Dia ninina atao dia hoe mbola ho tsarain'Andriamanitra dia rehefa nisafidiny andray anazy a dia misafidiny anao ny sitrapony. Manasantsika tanora, tsy voatery tanora fa tsika rehetra hoe tiantsika koa Andriamanitra, tia novonjenytsika, hodiovinytsika amin'ny izany a dia manatona azy a fa mbola miandry antsika foana izy. Mankasitraka fiainananareo telo mianadà, tsy moramora izany mijoro vavolombelona izany satria rehefa mijoro vavolombelona matetika dia enjehan'ny olona hoe ay izany ve tsy lainga, izany ve tsy izao, izany ve tsy izao. Fa tena mino aho fa nakasika olona ary nampahery olona tany an-tokantrano tany fitsoronana vavolombelonanareo a. Mety hoe sandatra ihany teto amin'ny stand-out fa mino aho fa eny amin'ny fiarahamonina misy ianareo, eny amin'ny sekoly misy ianareo a dia anome hery anareo foana amin'izay fijoroana vavolombelo izay Andriamanitra dia mahefa be foana amin'ny asan'ny tompo. Dia isaorako feny ihany koa ianareo tany an-tokantrano niaraka taminay hatramin'ny farany. Mankasitraka feny ny Union des groupes publics de Madagascar na ny UGPM ny groupe public universitaire GBU a. Mankasitraka ny Aina, Rose, Siva, Yentsu, Faneva, Stéphane, Miotsu, Tiavina, Florentine, Kanto, Ajinambintso, ny vahiny tato anatin'ny fandaharana. Kopatanana ho anareo rehetra ao anatin'ny fikambanana izay manaraka ny fandaharana ny tokantrano any a. Dia ny fehan'ny fandaharantsika tamin'ny tian'io ity dia ny hoe
zava-dehibe ary antoka ny hoavy ny fahatanoran'ny olona anankiray. Ao anatin'ny fahatanorana ny fakanany fanapa-kevitra maro isan-karazany a amitohy an'ny fiainanao dia ankino amin'Andriamanitra izany a. Matetika ny olona rehefa mieritreritra hoe tanora kristiana izany dia ohatra ny hoe jupe lava be, chignon, ny lehilahy tena hoe manao akanjo hasbin mialatsiny amin'ilay fiteny. Fa izay ny fitenin'ny tanora anazy eo amin'ny sehatry ny lamaody hoe akanjo tsy manaraka ny tendansa mihitsiny a. Fa androany hoe tena te hampahery anao any an-tokantrano hoe raha misy olona cool indrindra, raha misy olona tena hoe libre indrindra, raha misy olona tena hoe branché indrindra dia ny olona miaraka amin'Andriamanitra. Ny tanora manana an'i Jesosy satria ny tanora manana an'i Jesosy a manana ny fanahy masina manoro anazy ny zavatra tokony atao, manoro anazy ny zavatra mety aminazy ary indrindra indrindra manoro anazy a ny amin'ny zavatra tokony ataony amin'ny hoavy a. Dia tsisy tanora lany andro, tsisy tanora disy filiera, tsisy tanora voan'ny déception amoureuse zany rehefa miaraka amin'i Jesosy satria ny fanahy masina no manoro anazy ny zavatra rehetra tokony ataony. Dia tena hoe misy taona mety hoe solafaka ny tanora na dia miaraka amin'Andriamanitra ary, misy taona mety hoe tafiditra any anaty olana ny tanora miaraka amin'Andriamanitra, misy taona mety hoe miatrika fahoriana ny tanora miaraka amin'Andriamanitra. Fa ny zavatra tena lehibe indrindra dia ny hoe Andriamanitra eo foana mihazona ny tanora miaraka aminazy, Andriamanitra eo foana mampahery anazy ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny fitsapahana sy ny sisa. Ary indrindra indrindra mety hoe tsy afaka fanadinana ihany koa indraindray ny tanora satria misy toe-po tian'Andriamanitra amboarina na hoe misy zavatra tian'Andriamanitra amboarina ao aminazy. Dia mampahery anao any an-tokantrano mety hoe hiara-fanenjehana ianao hoe tongony vavaka nefa ny jereo manao an'izao misy olana mba misy ohatranay ihany. Fa ny fomba fiatrehana olana tsy mitovy rehefa manana an'Andriamanitra ianao. Dia izay ary ferahantsika androany hisaoraka fiainanao ny araka taminay hatrany farany a. Mankasitraka ny ekipa teknika rehetra, misy an'ny Tiko a, misy an'ny Tiavina, Fenoasina, Misa, dia hisaorana feno Sofira be tokontany a. Ary mankasitraka ny tishanakana be kanjo ny tenako dia mirary soa antsika rehetra ary. Taiza sasy velo. Sauvez-vous, mes colons.